Misaotra rehetra mbola miaraka aminay a tapany faharony logité no manomboka eto rajao no miaraka amintsika manao ny anao Salama rizataina dia miarabantsika rehetra koa reto tompoko salama daholo ie maromaro ny zavatra ho resantsika eto anatin'ity tapany faharoa ity rajao a fa ny anomboantsika azy dia miteniteny foana Lexi vao mandray ianao dia ity misy ty ilao Lexi manolotra anao ny miteniteny foana ABC School cité 67 hectares sud l'enseignement de qualité Manul Chanao ni mten tenfoun. Inandreno azo tenitenenina foana. Angamba tsy miteniteny foana anao taotsika androany fa le manao foana. Tsaroko ndray andro izay hafa baraka mihitsy. Ny atao hoe baraka aloha dia voninahitra. Ny hafa baraka zany dia efa voninahitra. Rehefa tsy mahininininy sy efa tsy mahalala fomba dia ohatra ny nahazo anay. Niditra tamina restaurant anankiray zay, restaurant vahiny. Efatra amin'ny rahalahy mianaka zay niditra tao. Dia rehefa mihinanay ilay menu, hoe ty sakafo misy eo dia ao ny vidiny a, dia nyraisinay soma tsara dia nijerena teo dia nijerena teo. Dia gaka lasa 10 minitra, 10 minitra mbola tsy tonga ihany ilay mpanao servisy mangataka ny hoe inona no atao sakafonareo. Lasa ny fehefakatiny misy olona tonga tarinanay efa karakarain'ilay olona dia efa misakafo. Dia efa ahoana ary ty? Misy fijerena tavan'olona ve sa ahoana? Ny tena marina dia zao rehefa miditra amin'ireny restaurant ireny ianao a jereo zay sakafo tianao dia rehefa hitanao zay safidinao dia avaloana iny a dia apetrao dia azaka tiana tsony fa izahay mbola nyjerijery an'iny teo sady ny ady hevitra teo dia ohatrany hoe mbola tsy nahita n'la safidy dia mbola tsy manantona anao izy zay anankiray ka marina lisy fa tsy fombatsika kanefa rehefa miditra amina toerana anankiray ohatran'ireny tsika zay tsy malagasy rery na tsy ianao rery miditra ao a dia tsy maintsy miditra amin'ilay fomba mampanao iraisam-pirenena ihany ty koa zava-doza anankiray tena tsy fantatra mihitsy fa voangana fa fantatra ay ny cure dent tena hoe cure dent tsy fanao mihitsy na misy aza eo ambony latabatra tsy fanao tompoko mampiasa an'eo masom-bahoaka fa alaivo a dia any anaty dosy any a any anaty toerana fidiovana any a any anao mampiasa an'io zay dia anisan'ilay tsy narana mihitsy fa voalany ny anjarany tena dia efa tahaka ny borosy nify io zany a eo masom-bahoaka no manao an'ireny zavatra zay be dia be ny zavatra ohatran'izany zay tsy fantatry ny tena fa dia aloha fampizarana mba tsy hafabaraka antsika menaka azy ohatrany koa rehefa misakafo ambony latabatra ay tsy fanao mihitsy mametraka telefonina eo ambony latabatra eo dia lakilen'ny tômôbilinao dia ny solomasonao rehefa misakafo ianao a nindra miaraka amin'olona atao hoe manasanao misakafo a nyfamezam-boninahitra ny olona miaraka misakafo aminao a dia tokony tsy hita ambony latabatra reny ritraritra zeny ary rehefa misakafo kay tsy manao an'izao rehefa misakafo fa voadono rijataina dia voalohana ny olona tindrany ato fa misakafo koa tokony tsombona ohatrany zao ty dia ny sotro tompoko a sy ny forsety no manantona ny vava miakatra makaty fa tsy ianao no mioaka makato ohatrany zao ohatr'izany zany tsara ho fantatra fa zay ny tsy haiko ohatra rehefa ianka azy lesa zay fa nondrajao mitantara azy ohatra mampimely be dia be ka ndrasy fa hitanao zavatra be dia be ohatra zany nareo na tianareo fa iverina kely amin'ilay vaovao teo a fa be dia be ny vaovao voresaka teo fa nanisan'ny tena naraitra anah indrindra dia ny fanazavana avy amin'ny tale general ministera ny serasera ohatra ny tsy mandresy lahatra anah mihitsy ilay izy ny antony tsy mandresy lahatra amin'ilay izy dia zao hoe ny fanjakana no nanao ny lalàna tamin'ny folo sy roa arivo hoe antona daholo aloha ny fanomezan-dalana ny olona rehetra zay te anokatra hainao manjery dia amin'izao fotoana zao ny fanjakana indray no manome alalana hoe misy mahazo manao a dia misy tsy mahazo manao manaika raha ohatra ny any amin'ny any frantsa zao ohatra misy manana ny tele ny parlement fa io tena zay adihevitra amin'ny parlement io tsy blokena tsony ilay tvm hoe io fa miadihevitra ny député sy ny ministra sy ny premier ministre fa any amin'ny tele io ary io tsy mandefa film io a dia io tsy mandefa publicité io dia io tsy miantsony olona jery fampisehoana io fa le télévisionna resana ohatra ohatra manao an'izany rehetrarehetra zany kanefa raha ohatra ka statut hafa ohatrany hoe sady tsy mandohitra izy na mandohitra ihany izy vakily a da koatra mamono hafa lel izy dia ingany aka hiteniteny foana hoe tena na anao mitombotombo dia tombo fa manjary mampibebe tsika ny manao an'ilay lalana ohatrany hoe ny fanjakana mihitsy hoe sanatry ny vavana dinylelana vanimbadika mibonga roa ambin'ny folo
non pandika lalana voalohany eto amin'ny tany ity ie saotra anao an'izay mitentefona izay fa na izany ary mbola tsy tapitra mbola afaka miresaka isika ao anatin'ity hoy ianao ity zao ohatra dia tena fantaniana mihitsy no apetrantsika Il y a les premiers, il y a les autres. Ni cahier premier, ni tout le livre tchao, anatini ou yanao. Androany dia andro alarobia fotoana fantaniana tsika rehetra indray anatiny ho ianao ny fahalalana kapeny sy mikasikasika hoe izy ty olo ity inona ny fantaniana mikasika ny tantara Madagasikara sy izao tontolo izao ny manjanga ny ekipa ny lejité ny ankamaroany ankoatranay izay eto Antananarivo moa izany dia avy any manjanga indrindra sy ny olona ny manjanga no nametrahana ny fantaniana mikasika ihany koa ny artista avy any manjanga no napetraky aina ny irina Ratsimbazafy Miarabanao mpanaraka ny lojite indray atao anatin'ny tapany faharoa ny lojite isika izao atao anatin'ny fandaharana ho ianao ny ho ianao antsika androany koa satria moa alarobia androany dia natao an'ilay hoe fahalalana kapobeny na ny connaissance générale nataontsika amin'ilay fahafantarana sary mitondra sary anankiray olomalaza mpanakanto naseho andreo mpanaraka ny lojite taty majanga izay dia andao ho jerentsika sy arahana izay valim-panontaniana nomendreo mpanaraka ny lojite teto mahajanga izay so dia fantatrao io olona io baka jerenao tsara izy io izy io izy le atỳ mahajanga i klo iza klo mahajanga tompokolako mahajanga le mpihirany artista le artista Sei fala lá quase. Isso? O que é isso? Ah, se falta de coloma tanga viu? Se falta de. E? O que é coloma tanga? Sam foi tá com ele? Pira. Oh, treinim bula chari tukti. Pira. Isso tem de pira fanar no estadito. Fechi fahitako. Sandro Maiana. Ti ranjam jerena azeo izitako hoe jo kloma janga io. Kloma janga. Kloma janga. Kono injan? Pa panakanto. Kloma janga io. Kono injan? Pir. I kloma janga. Kono injan? Pir. Sur Rafaï, votre nez, Sarah Lang. Isu, la clomatisation à top. Comment ils ont? Pire à top. On a un chouette à toi. On a un pire à faire la vache. Bien t'as mal à ça? Attends. Si aku mesti ya. Satu bi? Satu. Ini. Izay izany aloha ny valim-panontaniana ireo mpanaraka ny lojite teto Mahajanga araka nahitantsika tamin'ny sary azy teo dia ilay mpanakanto mpihira Klo Mahajanga no fantarina tato anatin'ny fandaharana ho ianao dia rahapitsontsika mitondra fanontaniana hafa indray eto amin'ny zanam-pandaharana izay efa fanaraka ao Ie, fierna kely aty tamin'ny taona fito sy roa arivo no nodimandry Klo Mahajanga izany hoe fito taona lasa izay mety tao anatin'izay dia nisy fotoana izany ny akisikisy sy ny tanora mety hoe tsy mahafantatra azy tsony sy nanadino azy sy tsy mahafantatra ny sariny aloha ny hira mety mahafantatra ihany Klo Mahajanga dia zanaky ny fianaratsoa betsileo izy a fa mipetraka tany Mahajanga dia tany mihitsy ny oropinenana tany izy no velona dia mitondra ny anarany hoe Klo Mahajanga dia rehefa maty izy a nandrasana fantatra izy zay natao amin'ny lapanytanàna natao amin'ny maison de la culture dia avy eo a nentina nakany fianaratsoa fa i Klo Mahajanga no maty a fa ny asany a dia velomim-panakanto marobe indrindra ny zanany ny zanany ny tena oa betsaka ny hira matanjaka be mihitsy ny amin'izao fotoana zao mamelona ny hira ny rainy tidy faritra
Mety fatapatatra ny teoriana ohatra ny torabato miverina ny iza ny diso I décidé mama ny zanany sy ny kombatsaka resaka fiainana pa fiainana tsotra resaka fiainakaviana ie dia mety isy fotoana ihany amerenantsika keliny sombotsombo ny kilomajanga na anaty portrait na anaty diary fa hijanany mahajanga ihany sika ao anatin'ny fahaizay indray ny mahajanga anisany hoe tsara ho fantatra sy tena mampafantatra sy mampalaza ny mahajanga ny marimana kokoa ny baobab ary dia ny tantarany ity hazo lehibe manatantara sy manandazy ity no entiny miarosorojo ravaka miarabantsika rehetra indray a falitrimina tonga eto mahajanga ho an'ny andro hoany ny fahaizay antsika arak'izany dia iresaka nyity baobaba lehibe eto a mahajanga ity izay eto arinaka eto a izy ity dia azo sokajiana ho isan'ny vakoka ara-boajanahary a aty amin'ny faritry boeny hojerentsika ao anatin'izay ary hoe tamin'ny taona oviana tany hoany no nambolena nyity baobaba ity a ary iza no mety ho nambola an'izany a tamin'izany fotoana izany a fahaizay azo mpiavaka sy mampalaza ny mahajanga amin'ny faritra hafa ny fisian'ity baobaba lehibe ity amin'ny lalana mankany amoron-dranomasiny mahajanga iny a no ahitana azy sokajiana ho isan'ny vakoka ara-boajanahary eto amin'ny faritry boeny mihitsy ity baobaba ity satria efa 20 taona mahery any hoany rahateo no nisiny 10 metatra eo ny ahavony mahatratra 1 metatra kosa ny alavan'ny fakany any ambanin'ny tany araka ny lovantsofina dia ny antaloatra izany hoe ny arabo avy any amin'ny golfa ny persika no namboly ity baobaba ity tany amin'ny taona 1980 sy 1800 sy arivo raha ny lovantsofina ihany a dia fomba fanaon'ny olona izay mivahiny eto mahajanga ny miodidina impito eto amin'nyity baobaba ity raha toa ka tsy te ho very eto mahajanga mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fahaizay hatramin'ny farany sy ny logite a dia manome fotoana antsika indray a ho amin'ny manaraka mandrapita fandray ary ary resaka vazivazy inka raha zao nanao aniny e tao anatiny malokila fa tsy vazivazy mihitsy iny entina andrembirembina ny olona voatonga amin'ilay faritra fa ny anankiray mikasika amin'ny baobaba rija taina misy olona zany a rehefa tsy ampy calcium ka tsy mety aminy a reny le fanafody calcium avidiny eny amin'ny pharmacie reny na le tsindrona reny a de to hoe tsy azoko antoka tsara to hoe io baobaba io ny voanina baobaba ohatra ny kikisany zareo zay izay a de lasa poudre de iny a atao jus atao rano fisotro izay a de izay a no raisin'ny vatana kokoa satria misy vatana olombelona tena tsy mandray calcium mihitsy ny mankony de zavatra zay a atao ohatra mety kondro aloha satsika azo dokotera miteny telefona aloha saina marinindry zareo any mahajanga satria mbola misy andro maromaro zareo any afaka amaly an'izay fanontaniany zay a dia hoentsika ety any zay raha tao raha vao azo ny valany fa iny ihany koa ny antsika iampita kely any ivelany mihitsy indray aloha anatin'ny insolite dans la vie il y a les premiers il y a les autres arainao izao ny insolite miaraka amin'ny cahier premier irahatsao fantatro fa anisan'ny tena ti alika ary ti insolite dia insolite hitodika ho andreo ti alika rehetra sy ti mibaiko alika alika kely anankiray antsoina hoe jif ary tena kely a tena miteny hoe alika kely tena kelyiabe afandray zay efa nitondra ny turbo tsika n'le bebe kely no turbo izy izy a dia tafiditra ao anatin'ny guinness world record ho an'ny taona 5 sy 2000 ity alika ity satria ny zava-bitany dia mavita mandeha amin'ny tongony roa aloha fotsiny izy a na amin'ny tongony roa aoriana fotsiny amin'ny alavirana lava indrindra aloha zany atreto a dia ny 10 metatra dia noho izay indrindra no natafiditra azy anatin'ny guinness world record fa nahizany azy dia mavita zavatra betsaka maro ity alika ity a ho arahantsika amin'ny sary capable of anything
Jeff no anaran'ity alika kely tena miavaka ity. Mipetraka tany Gaslake Illinois izy taloha, fa nifindra ao Los Angeles kosa izy ankehitriny. Nafinaritra anay zava-bita noho ity ramatoa iray solotenan'ny Guinness World Record ity, ka dia tonga aty izahay hanolotra azy amin'ny fomba ofisialy ny marim-pankasitrahana Guinness World Record. Hi Jeff, I'm Jamie. It's nice to meet you. Manatalenta i Jeff ary mahavita mandeha amin'ny tongotra roa aoriana amin'ny alaverina folo metatra ary enina ambin'ny folo metatra kosa ho an'ny tongotra roa eo aloha. Mbola maro ihany koa ny zavatra hainy na dia tsy tafiditra ao anatin'ny Guinness azy zany. Dimy taona izay no nandiniako manokana momba ny fiainan'ny biby ary izay no nahalalako fa alika tia miseoseho i Jeff. Tiany ihany koa ny jerijerena ary fantany hoe miresaka momba azy ny olona. Ny tena ankafiziny dia ny mampiseho ny talentany eny amin'ny Hollywood Boulevard izay toerana malaza sy be mpandalo. Misy ihany anefa fotoana izay natokany ny andehanany tsangatsangana eny amin'ny park. Amin'ity taona ho avy ity no ankalazan'ny fahaenimpolo taona nisiny ny boky Guinness World Record ka anisany manana anjara amin'izany i Jeff. Zany hoe mbola eo ampanomanana ny 2015 ry zareo dia efa fantany hoe ity no tafiditra ao anatiny a ity no tafiditra ao anatiny. Ie, ny diary no resantsika manaraka. Lexi, vao mandray ianao dia ty manoratana diary amin'ny stylo Lexi. Ho an'ny ambositra isika amin'ity fanandehadiana voalohany ity a ary hetsika kulturaly izay hoentina ampisehoana ny fomba amampanao avy an'ny ambositra ny antsoana hoe volambetoaka hoentiny jery edoara amintsika ity fanandehadiana ity ary tena marobe no tonga nanatrika n'ity fety sy fankalazana sy fampisehoana ny fomba amampanao avy any ambositra ity. Namaliny antso avokoa ireo distrika efatra ao amin'ny faritra amorony manita amin'ny fankalazana ny volambetohaka efatra ambin'ny folo amby roa arivo andihan'ny faha roa ambin'ny folo. Nasongadina tamin'izany ny kolontsaina mampiavaka ny ambositra toy ireo fomba amampanao mikasika ny famoranjaza, ny lanonan-drazana, ny kabary izay mampiavaka ny faritra, tsy adino ny fitafy sy ny zavakanto mampiavaka ny ambositra mihitsy. Ny distrika ny Madiala no nandray izany tamin'ity taona ity ary tao Kianjandrakefana no nankalazana azy ny 25 aogositra hatramin'ny 1 septambra teo. Teo ampiomanana amin'ny lanonana indrindra ireto tanora ireto. Ho fanamafisana ny firaisankina ny tsirairay ary indrindra ampisongadina ireo sotoavina avy amin'ny faritra no nentina ny safidianana ny loha hevitra tsy naimbalala tokana anisan'ireo. Misy olana kely ny fitohin'ny fanadiadintsika inona fa ho azo ny toehany ho an'ny rampitso angamba fa anisan'ny hoe nanamarika ny ambositra manokana iny somary andresaka ihanytsika teo hoe ny olona avy an'ny fianaratsoa i Clos Manjanga no nipetraka tany Manjanga zany hoe mamoaka artista maro ihany iny faritra iny ankoatran'ny ny fantatra hoe avy any. Ny Rajao moa zao avezany kolontsaina mety hoe tena Rajao Rajao raha Rajao aloha dia aveto afovoatany kolontsaina aveto afovoatany i Rajao raha ny CV an'ny Rajao taloha nanaovana an'ilay tournage namihinana hoe olo Rajao ilay CV a dia Rajao a dia olona anankiray ohatrany efa nianatra kely ihany
Tranazo di fianarana kely any dia fa na iaky teny frantsay kely any fa nanao business izy io ny araka tamin'ny pastera mbola tsy pastera ary pastera tamin'izany fotoana izany dia tsy naomby ilay business dia voatery niala teto Antananarivo mihitsy izy a fa lasa nitsokana akany ambanivohitra dia tafiditra ohatrany trangina alika teo izany ny elanelany sady ohatrany nahazo fianarana kely any nefa miverina lasa nanao tatsaha dia teo no natonga an'ilay rahatsao taitaitra iny tsisy fifarany mihitsy a rehefa taitra kely izay ny ambony a dia misehoseho izy za olona nandeha fianarana miambo ingenier mihitsy ny azy izy dia indraindray nefany a any ambanivohitra ihany no tena mipetraka tsy misy afa-tsy malabary sy kapa ny akanjo any rehefa mba minjaika dia miseho ihany no mahatatsa azy zay ny rahajao ka ny toetsany ny kolotsaina voarainy rahajao izany dia ohatra misababaka ihany fangarongaro eo ihany zany raha ny vaovaotsika manaraka dia mikasika an'izay hoe kolotsaina avy eto afovoantany izay indrindra ny gadrokira matetika hoe rehefa eto afovoantany amin'izao fotoana izao dia ny gadrokira avy any ivelany no efa somary tafiditra betsaka fa misy ihany ny tarika izay miezaka ny mamerina ny gadrokira malagasy ny kolotsaina malagasy a anisan'izay ohatra ny treo miantsana izay ny resaka sy no resahny miora miarinjatovy manokana misy olo indray nitoeran'ireo tarika ny antsaly taloha ireto tarika vao misandratra mivony hira malagasy ireto dia ny trio miantsaly izany araka ny anarany miisa telo izy ireo no mivondrona ao anatin'ny tarika ka ireo hira rehetra nahafantarana ny tarika ny antsaly taloha na ireo hira nentim-paharazana no indra amin'izy ireo amin'izao fotoana izao tamin'ny taona enimpolo sy ny taona fitopolo no nampalaza ny tarika ny antsaly teto Madagasikara ny hira nentin-drazana no isany nampalaza azy ireo tamin'izany vaninandro izany ankehitriny kosa merina indray ireo hira faheno tamin'izany vaninandro izany amin'ny malagasy rehetra tsy akanavaka ny trio miantsaly tsapan'ireto tarika ireto fa mitana toerana lehibe eo amin'ny malagasy ny fanabeazana ka izany indrindra no hoantony amelomana indray izany amin'ny alalan'ny mozika ireo fahendrena maha malagasy matoa moa izay namerina indray ireo hira nataon'ny antsaly dia nahazo ny tsodrano avy amin'ny taranana izay a efa mihevitsy izany la vakoka hira ireo no mandeha dia nanan-kevitra izay izany hoe andao averina mba hijeren'ny olona anay sy mba hisin'ny olona hoe ay ohatra izany ny atao hoe misy fototra eo amin'ny lafiny zavakanto ny ampiakatra ny hira maha malagasy tsy misy fangarony no tanjon'ny tarika ka izay indrindra no hoantony ireo zava-maneny malagasy ampiasain'izy ireo mamondray a an'ireo tahiry tao amin'ny tsika malagasy taloha dia ny zava-maneno nampiasain'le hoe ny antsaly teo aloha dia ireo zava-maneno ampiasaina ireo ihany mihitsy izany hoe raha merina izany izay a tsy amorona hoe andeha hitady zava-maneno hafa fa le zava-maneno efa nampiasainy ihany no ampiasainay ny valia tendrenay amin'izao fotoana izao dia tena ilay vatana valia andry zareo tamin'izany izay azonay tamin'ny taranany tsy voatery makany gadona ny ivelany isika malagasy fa misy ny gadona izay mampiavaka antsika ka tokony ho trandrahany izany no hiatrany izy ireo mamerina indray ny santionany amin'ireo vakoka sy ny zavakanto mampiavaka ny malagasy indrindra hitarafana ny fanabeazana sy ireo fomba mampanao malagasy no kendreny ireto tarika ireto ratsoko izany dia tena mamelo maso fotsiny mihitsy no ataon'izy telo mirahalahy tsy mamorona tsy manampy tsy manala fa zay nataon'ny tarikany tsy taloha mihitsy no averina sotrabetsaka andralahy satria tanora ohatra an'ireny mamerina ny taloha mampiaina e mampiaina dia mamelo maso sotra zalahy mampafantatra ny tanora amin'izao fotoana ihany koa dia iny ihany koa reny mozika tsara reny ihany koa no antsika hivadika kely ao anatin'ny fanatanjahantena
ny taranja kickboxing no malaza ny kickboxing dia misy ny fiadina izay tompon-daka eran-tany izay ho atao any Italia ny ao anatiny ity volana septambra ity ny fito hatramin'ny dimy amby folo ny volana septambra ho avy izao ary efa vonona tanteraka ho any izay fiadina ny tompon-daka izay ny ekipa malagasy a mialohan'ny andehanan'izy ireo a rampitso izy ireo no anainga dia misy ny fanandehadiana tsotsotra ho an'ny tontolo andron'izy ireo androany a iarahana amin'ny andro lalaina Andriamasy Pikatroka misy efatra amby folo menadahy, roa amby folo lahy sy roa vavy, miampimpanazatra telo, ary ny filohan'ny Federasion Malagasy Taranja Kickboxing, no andeha hiaro ny vonona pirenena amin'ity fiadina izay tompon-daka eran-tany, Taranja Kickboxing andihany fahafolo, atao any Italia, ny enina ka hatramin'ny dimy folo septambra ho avy izao ity. Hitasoratra tamin'ny endrik'ireo mpikatroka nandritra ny fanazaran-tenin'izy ireo farany omaly ariva, teny amin'ny dojoan'ny klub ASKA teny 67 hektara ny fahavononana na dia tsy mbola fantatra izy ireo mialoha aza ireo fanandrina aminy. Fonona zato isan-jato. Data medaille isika. Medaille d'or isika, ohatra amin'ny mahazatra. Fonona tsara izany ny antsika ny champion du monde ary misy manantena fa azo medaille d'or isika. Efa fonona, efa ela teny fonona fa miandry combat sisa. Efa nanao nahazo double medaille d'or, kadi, tamin'ny 2011. Titre zany tsy maintsy tazomina hatrany dia tsika koa efa nanomana hatramin'izay dia niezaka ny akao medaille volamena ka laharana voaloha zany dia maneratany tsisy atahorako vonona koa hiady amin'ny zareo tsy haiko aloha fa arakaraka ny any zaho mbola tsy nahafantatra mihitsy an'ilay pays mandray anjara zany fa vonona foana zay tonga eo dia tombontsika taona Nanamafy ihany koa ny mpanazatra azy ireo sy ny filohan'ny Federasiona Malagasy Taranja Kickboxing fa vonona tanteraka ireto mpikatroka malagasy ireto hananatra avy ny vonona pirenena. Ny tena ndray groupena zareo zany teo amin'ny 4 mois teo zany hoe raha ny préparation ity championnat du monde fa presque tamin'ity taona ity zany efa nanao préparation foana. Tsika no misy ataoko hoe champion d'Afrique maromaro satria Madagasikara no Madagasikara rery ihany no nandefa junior sy kadea nanao championnat d'Afrique raha taditinareo tany Cameroun dia ankizy mbola enina amby folo taona, fito amby folo taona, valo amby folo taona daholo nalefantsika tany dia ireny zany zao a ihoentsika manao championnat du monde amin'izao io ary ny fitazomana an'izay a mino angambany fa tsy ataoko hoe tsy hanalabaraka ny Madagasikara ary raha zay ngamba ny tianao hoe ny tsy hanalabaraka ny Afrika satria efa champion d'Afrika senior ireo a dia ataoko hoe manana niveau international tsara mihitsiny afaka mifaninina amin'ireo eropeana izay ataoko hoe mafy dia mafy tokoa noraisiny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina tena amin'ny lapim-panjakana Iavoloha izy ireo Itolakandro fotoana izay nanomezan'ny filoha tso-drano sy vatsikely ho an'ireo mpikatroka sy ny delegasiona iray manontolo tso-dranonareo a mba aomby eo amin'ny fananana izay ataonareo any a tsara mandroso tsara miverina anareo a ary dia mba andresy ary hitondramboara zany no tanjony retraretraka dia izay no irina ho anao rehetra za dia anisany aporisika ny sehatra samihafa amin'ny gouvernementa mba andehananareo a mba andraisanareo anjara satria zava-dehibe loatra ny andraisanareo anjara na izany aza misy fanampiana manokana ny telepidia izay ho anareo rehetra dia misy eo amin'ny $100 eo zany a mba vatsindalina ho an'ny tsirairay avy a zay tolotra antsika rehetra atolotra anao izy misy eopidibana karazana katrokady efatra dia ny light contact, kick lights, light quick ary full contact no iadina amin'ity hoako andiany fahafolo ity. Rampitsoalina no anangeta tandrazana dia ilazona malagasy ka hiazo amin'ny Parisy aloha vao andeha any Italia. Dia mirary soa azy ireo tsika ho an'izay atao hoe ady ho an'ny fireneny zay sady atsika nge kosa ra kickboxing e anisany ahitantsika vokatra tsara foana efa dia efa nibetsaka ilay délégation tamin'ny andro andro parfait zay champion du monde tamin'ny fotoana ary mbola vitsikely mihitsy ny délégation mamino zay fa tena lasa tsika mibetsaka amin'io hitatsika tsy maintsy hitatsika ety any moa ny toyiny zay fiadina ny tompon-daka eran-tany atao any Italia izay a eto amin'ny logité anatin'ny minute sport izao ndray aloha sika marana azy ao anatin'ny météo
ni maripana sy ny toetry ny andro ho an'ny Antananarivo dia tao hoe nidina kely indray raha hoarina tamin'ny omaly tato ato izay dia somary nidina hatrany folo degré celsius mangatsika indrindra manodidina ny amin'iray ora ka hatramin'ny telo ora maraina eo eo io maripana io avy eo dia miakatra kely ho raika ambin'ny folo izy ho an'ny eto Antananarivo. Ho an'ny Antsirabe, ho an'ny Anioalaina aloha no jerentsika dia mitovy amin'izay ihany folo degré celsius ihany koa manodidina ny amin'iray ora ka hatramin'ny efatra ora maraina indray kosa ny any Antsirabe. Amin'ny Toamasina indray dia misy ny orana malefaka amin'iny maraina iny, ny maripana kosa dia raika amby roapolo hatramin'ny roa amby roapolo degré celsius. Farany any Mahajanga izay mbola mafana dia mbola mafana ihany tokoa, raika amby roapolo ny mangatsiaka indrindra ho an'ny Rahampitso maraina fito amby roapolo amin'izao fotoana izao. Tontolo andro ny Rahampitso dia saika atao hoe tsara ihany ny andro na dia milatsaka ihany koa aza, ny maripana valo amby folo ny mafana indrindra ho antsika eto Antananarivo. Ho an'ny Rahampitso midina telo degré izay raha hoarina ny androany. Ho an'ny Antsirabe indray kosa dia azo atao hoe midina ihany koa, mitovy ny eto Antananarivo valo amby roapolo degré celsius ny maripana. Ho an'ny Toamasina dia saiky tontolo andro ny orana ho anareo Rahampitso ary dia raha ho anareo izay tsy tia orana dia azo atao hoe ratsy izany ny andro Rahampitso. Efatra amby roapolo kosa ny maripana mafana indrindra, ny mandinina ny amin'ny roa ka hatramin'ny telo ora atoandro io maripana mafana io. Farany ho an'ny Mahajanga dia mbola mafana ihany koa ary tsy misy ny orana, raika amin'ny telopolo ny maripana mafana indrindra. Amin'ny anora latsaka roa ambin'ny folo minitra ny masoandro no ilentika ho anareo any Mahajanga any ho an'ny Rahampitso dia izay ihany koa ny antsika mamarana ny logité ho an'ny androano raha zao. Any mahavariana fotsiny hoe any Toamasina rehefa andro ririnina vao tena avy ny orana fa na avy aza nefa ny orana dia magaga fa na tsy misolakanja zareo fa ny an-dalana eny fotsiny dia maina vitivity andro satria ny maripana dia mafana foana ambony ambony foana. Dia na izany na jany amin'nyrary alina mafinaritra amantsika rehetra manaraka ny Dreamine Rahampitso amin'ny fitora sasandray ny fotoanantsika rehetra velomatoboka. L'industrie de Madagascar, deuxième édition, du 11 au 14 septembre 2014, au Palais des Sports et de la Culture Mahamas. Vous présente le JT. Savez-vous pourquoi Mada Infinity est le numéro 1 du véhicule d'occasion à Madagascar? Mada Infinity, nous manoukjanaoum le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avlind, Nyarakamni Geekom assigne le JT. Lexi. Vao mandray ianao dia ity. Ny vavao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny Logité. Tanazy reality, la qualité à petit prix. Eto fanaka manara-penitra sy amin'ny endri miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny Logité.